fa ny misidika ny tokantranonao indray ny mety ho malagasy amin'ny tsy takariva itsy koa manasanao ary naraka ny toetry ny andro ho an'ny rapiso ohatra amin'ny farany. Raha ny sary avy amin'ny zana-bolana no jerena dia hita fa maina ny andro manerana ny nosy ary sapa ihany koa fa mafana ny andro. Marina fa izany hafanana izany dia manamora ny fiforonan'ny rahona izay mitondra oram-baratra indrindra aty amin'ny antany iray manontolo. Kanefa izany orana izany dia sy mandrakotra ny antany iray manontolo fa misy tokotoko izay ahitana tafio-drivotra amin'ny faritra sasany. Mahakasika ny toetr'ny andro amin'ity farany herinandro ity indray kosa ho antsika eto Antananarivo, ho maina hatrany ny andro ary ny momba ny hafanana dia ahitana fiakarana izany. Koa miangavy asika tsirairay mba haka fepetra mahakasika izany. Toy izao indray ary ny toetry ny andro atolotra anao. Ahitana zavotany ny maraina amin'ny antany iray manontolo, mandraona ny andro any amin'ny faritry Vadivavy-Fitonany sy Atsimo Atsinanana, andraona ihany koa any Ambilobe, Ambanja ary any Bealalina any. Ifandimby kosa andraona sy ny masoandro any faritra Sisa. Ho an'ny tolakandro indray, anorana tandrifin-drahona mety ho arakotroka any amin'ny faritry Boeny, Analanjorofo, Alaotra Mangoro ary iny Atsinanana iny. Ifandimby kosa andraona sy ny masoandro amin'ny faritra Sisa. Raha mahakasika ny maripana ambany indrindra indray, ahitana 10 degré Celsius ny any Antsirabe, manodidina ny 4 ka hatramin'ny 9 degré Celsius ho an'ny antany iray manontolo, manodidina ny 12 ka hatramin'ny 14 degré Celsius zany ho an'ny Morosiraky, Gasikara. Ho an'ny maripana ambony indrindra indray, ahitana 4-30 degré Celsius hatrany any Maheva-Tanàna, manodidina amin'ny 17 ka hatramin'ny 30 degré Celsius zany ho antsika ho an'ny antany iray manontolo, manodidina ny 18 ka hatramin'ny 30 degré Celsius zany ho an'ny Morosiraky, Gasikara. Ho an'ny toetry ny andro ho an'ireo tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara indray kosa, anorana any Milan, anorana tandrifin-drahona any Paris ary araikotroka izany any Bangkok. Ho maina kosa ny andro ho an'ny Johannesburg sy Nairobi. Ho an'ireo nosy manodidina ny Madagasikara ihany indray, anorana tandrifin-drahona any Maurice, ho maina ny andro ho an'ny Comores, Seychelles ary La Réunion. Toy izay indray ary no azona tolotra anao anio, manasanao hatrany anaraka ny meteo malagasy dia mirary farany herinandro, sambatra ho antsika tsirairay avy. Veloma tompo.